Ianarantsika eto amin'ity vidéo ity ny secret-n'ny Ed Sheeran zany. Matetika manko reny guitariste hitantsika hoe mandeha irery matetika ireny de manana ny secret-ny manokana. Maromaro le izy fa ny anankiray amin'ireny aloha no resahantsika androany. Matetika ny guitariste rehefa ohatra hoe mitendry irery izy de mampiasa capo, zany hoe raha ohatra ny hoe la bémol zao le tonalité, de raha olona miady irery izy de tsy hampiasa accord barré ohatr'izao mihitsy fa ezahany ho atao sol le izy, zany hoe mametraka capodastre eto izy zany. Zany hoe aleony kokoa zany manao ohatr'izao toy izay izy hampiasa hoe zavatra samihafa mihitsy zao ny avoakan'izay. Eny ary hojerentsika le izy. Matetika ny guitariste mandeha irery ohatran'ireny izy moa zany tsy hoe mandeha irery foana fa matetika izy dia na ataony tonalité ré na do na sol na mi ny hira na la. Tsy manao izy ohatra hoe tonalité fa satria be accord barré be de mety hihena ny fahazotoany na ihany koa mety hihena ny concentration-ny zay ahafahany mampirevy tsara an'ilay public. Miala tsiny am'le fitenenana fa zay no ahafahantsika milaza anazy na ihany koa manome fia an'ireo public. De moramora aminazy kokoa zany ny mifantoka rehefa tonalité tsotsotra ohatran'ireny, ohatra hoe do na ré na mi na sol na la. Tsy hitondra an'io si mihitsy izy. Raha si le tonalité de mampiasa capo izy, zany hoe ankoatran'ireo tonalité teneniko teo hoe do ré mi sol na la ireo zany, ohatra ny raha hanao do dièse izy, raha hanao mi bémol izy ohatr'izany de mampiasa capodastre foana zany matetika. Ndeha tsika haka ohatra ary am'le izy. Ohatra tsika zao, ohatra ny hoe ataoko accord tsotra, ohatra ny hoe mi zao le tonalité, de ny tian'ny mpitendry acoustique ny maheno an'ilay feo vide lay première sy deuxième, io zany tian-dry zareo be manao vide an'io. Dia inona ny ataon-dry zareo? Ataony zay ahafahana tsy mikasika an'io eo ambany io zany, de mahazo ohatr'izao izy hoe ohatr'izay mba ahafahany maheno feo misy feo mitohy foana, de mba tsy henonao hoe maina le izy zany. Fa raha ohatra ianao zao hanao ohatra hoe, de rehefa le au moment an'le mifindra ny accord de misy atsasaka segondra tsisy feo henonao, de zay mahatonga an'zareo mampiasa an'ireny ohatra ny hoe sol, de le feon'le ato ohatra heno foana, raha do raha ohatra ny hoe la ohatrohatr'izay zany ny fandehan'le izy. De zay indray ny vidéo antsika androany fohifohy fa mino aho fa nandraisanao zavatra be. Partageo de aza adino ny manisy réaction ity vidéo ity mba ahafahantsika manohy hatrany hatrany ary ao hatrany ny pejy. Misaotra tompoko.